Hitanareo, za fa mivolagna aminareo, faites très attention amin'ny espion, amin'ny espion agnatin'ny maramila, agnatin'ny gendarme, même agnatin'ny police. Après amizay, faites très attention amin'ny message alefan'olo, message anay alefan'olo. Exemple, colonel Faneva, tsisy idiran'ny la France miaraka amin'olo zegny, azonareo? Tsy jiren'ny la France feky izy, tsy jiren'ny la France feky izy. Après amizay, DGSE zegny, volaniko aminareo izy koa la France agna intervient à Madagascar, tsy mety mipasy devant l'Assemblée nationale, azonareo zegny? Mila vote. Donc atsika kazavarian'olo ma amin'ny fausse information eo amizay, adignatsika information intérieure. Olo mpamitoka aby io, olo espion alefany Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely igny, amizay atsika mialamboetsy eo. Za fa mivolagna aminareo, Faneva, colonel Faneva zegny, tsy jireny la France feky, tsy any la France feky izy miexiste, azonareo zegny, azonareo zegny? Donc raha volaniko aminareo, mila mitandrigny atsika. Vaovao jiaby alefan'olo ampiady la France ndraiky Madagasikara, Macron tsy jirentsika, volaniko zegny, Macron tsy jirentsika foeky atsika zio, fa misy olo mitondra atsika, colonel Michael. Colonel Michael zegny tsary président Macron, tsary inikaiky izy, azonareo? Agny boka fa nisy nouvelle koa nivolagna fa Macron nikaiky colonel Michael, colonel Michael na envoyé chez, azonareo? No interview nataony colonel Michael igny, tsisy olo nandeha nikaiky za volagny, ary tsisy olo nivolagna amy colonel Michael, tsisy dirigeant nivolagna fa coup d'état izy ty. Andry Rajoely zaraiky fo nagnano coup d'état. Tsisy olo nagnamia sanction, tsisy dirigeant nagnamia sanction colonel Michael, azonareo zegny? Dikan'zegny, Andry Rajoely io, il cherche à manipuler encore, karaha fa nataony teo, manipuler ny vahoaka malagasy zegny, manipuler ny vahoaka malagasy. Atsika teto fa nivolagna, tsisy araiky, volaniko zegny, même Donald Trump, même Poutine tsy nivolagna fa coup d'état igny, tsisy olo nicondamné izy, azonareo zegny? Kaza mitandregny vaovao jiaby, la France aty, la France aty, azonareo zegny? Volagna Macron fa regnitsika, atsika mitandregny, atsika mitandregny a io, tsisy intervention zay, volaniko aminareo izy. Koa misy intervention maramila, je serai le premier à vous le dire, za voalohany ivolagna aminareo. Maramila zay, volaniko aminareo, ireo fa managna accord miaraka militaire malagasy. Maramila zay misy fa sasanao, exemple amin'ny ambassade ao, miprotège ambassade, miprotège izy koa misy raha mandeha, la guerre mandeha entre milice ny Mamy Ravatomanga ndraiky maramila ny Capsat. Raha zay fa nazavaiko taminareo, raha zay fa nazavaiko taminareo, mais c'est des manipulateurs, volaniko zay, volaniko aminareo ne. Attention, ampidirindreo zegny atsika amizay variagna, la France ty ijiky, adignatsika amizay fa Andry Rajoely mandefa espion, soit miaraka amin'ny colonel Faneva igny, exemple, fa io tsy dirany DGSE mo, mes amis. Ah non, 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 de toute façon DGSE koa ivolagna, tsisy raha hainareo, ireo fa devant la porte nareo fo eo izy, hitanareo, azonareo zegny? Tsisy andeha filtré zegny message ny DGSE, ça c'est faux, ça za fa mivolagna aminareo zegny, tsisy DGSE zay agnaboaka message, tsy anao, tsy za ty aregny, azonareo zegny? Donc vandy igny, vandy igny, message jiaby alefandreo resaka la France igny. Même Macron a été condamné ici eto à La Réunion, condamné les élus réunionnais Macron par rapport amy raha nataony izy. Koa marigny, volaniko zegny, mbola tseniko marigny fa i avion français igny mila zavatsika igny, mila zavatsika tsara igny. Macron n'a pas dit oui, n'a pas dit non, azonao? O accord nataony Andry Rajoely miaraka izy, ataova fa za niala, exemple, ataova za niala, soit ataova za mbola ofo, azonareo zegny? Donc kaza mety ribiribiagna anareo, volaniko zegny, kaza mi ary information koa azonareo, mila zavanareo tsara, authentifienareo information nareo, vraiment authentifienareo, kaza alefalefanareo karaha io, kaza alefalefanareo karaha io. Bien sûr, Andry Rajoely c'est un pervers. Tanao izy zaraiky fo ny mivolagna coup d'état, izy zaraiky fo mivolagna resaka coup d'état, or que tsisy dirigeant, même les dirigeants africains, même dirigeant zao, tsisy araiky ny condamne colonel Michael. Donc ça veut tout dire. Fotiny indreo ino dikany coup d'état, indreo ino tsy coup d'état, tu vois? Nazava maromaro olo nagnazavanareo tsy coup d'état igny. Colonel Michael, comment ça, nagnaraka volany volagna vahoaka vonjenareo zay, mon colonel e, naavy izy. C'est pas pour rien za eto isan'andra za mivolagna maramila: quand est-ce que vous allez prendre votre responsabilité? Quand est-ce que vous allez prendre votre responsabilité? Aiko maramila by fa niambigny fa mbola tsy lera tamizigny. Oui, non, mais Macron, on laisse tomber. Macron, il est déjà mal en point en France. Za fa mivolagna aminareo zay. Français jiaby fa tsy mila Macron. Azonareo zegny, Macron karaha Andry Rajoely. Karaha Andry Rajoely Macron. Tu vois? Aty fo mbola sarotry magnadosy izy karaha par rapport amitsika agny. Tu vois? Mais possible koa ny Macron ho afaka. Ho afaka koa ny Macron. Tu vois? Fa ny anty za mivolagna aminareo, io tsisy coup d'état Madagascar. De toute façon, tsisy olo andeha hivolagna coup d'état izy koa tsy Andry Rajoely. Tout simplement. Il n'y a pas un coup d'état. À Madagascar, il n'y a pas un coup d'état. En plus, za fa mivolagna aminareo zay. Izy koa rô mivolagna fa militaire français nangala ro boka eto à Sainte-Marie nandeha tany, donc tsy colonel Michael zegny nandroaka Andry Rajoely. Inona ireo ny nilefa? Zavanareo Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga karaha tsisy raha vozony e. Raha anazy jiaby karaha madio. Mety avy aty anareo volagniny. Azonareo zegny? Nagnino olo voalohany nilefa Mamy Ravatomanga Maurice? Zava izy io bloqué à Maurice. Azonareo? Or que izy nivolagna fa hitany boka commence ratsy ninazy nagnana sary interview izy, nagnana interview izy, or que interview nazy bidon. Volany avy aty anareo mizaha entreprise naka mety zahany fanjakana izy koa za misy raha maloto nataoko, or que izy ndraiky nilefa. Tsy tokony nilefa boka izy. Tokony niambigny teo boka izy. Azonareo zegny? Donc ny raha kazy io za mivolagna aminareo zegny, tsy maintsy apetsaka atsika le système état fédéral. Za fa mivolagna aminareo zegny. Hitanareo koa raha raiky tokony ataony colonel Michael, mila interdire ireo artiste aby io magnano politiky miaraka amy candidat aby io. Mila interdiseny fôtiny ino influence igny. Ireo tsy mila ireo tsara andeha hitandregny kabarony reo magnano politique aby io fa hitandregny la musique andeha hitsinjy karaha ataondreo. Azonareo zegny, tokony interdisendreo raha zay volaniko zegny. Tokony fôtiny tsy normaly olo abadoagna tsy normaly zegny a, tokony interdisegna. Ambila DJ misôma, ambila reo misôma, fa le artiste tsy tokony mandeha, iry Big MJ, iry Wawa, iry jiaby to tsy tokony mandeha karaha ataony Dilane tsy mandeha magnano a, iry Jerry Marcos, iry bi jiaby igny tokony, ça doit être interdit pendant propagande. Tokony interdit artiste magnaraka le candidat fôtiny le vahoaka tsara mizaha comment programme ireo andeha tsindrika tsy jirendreo aby raha volagnan'olo zegny. Donc zay volaniko aminareo, attention kaza mety ribribiena, surtout Andry Rajoely. Andry Rajoely zao volaniko aminareo, il va faire tout, tout, tout s'il faut. Andry Rajoely izy koa nisy bombe nucléaire izy nalatsaka ny tota Madagasikara. Azonareo zegny, Andry Rajoely zio tiany potika Madagasikara fôtony izy fa tsy eo. Azonareo, c'est un pervers narcissique volaniko aminareo zegny, c'est un gros pervers. Donc mitandrema tsara ary atsika volaniko zegny, tolony mbola tseniky vita. Va dans la chambre, ça va dans la chambre. Tolona tseniky vita volaniko aminareo zegny, mbola ho avy. Attention koa volaniko zegny, ireo mpanao politika aby io, ireo mpagnano politika aby io, ireo dinosaure de la politique aby io. J'espère anao colonel Michael. Tsy avoa ribiribian'ireo olo aby io. Zegny fo raha volaniko. J'espère anao tsy andeha ribiribian'olo aby io. Ataova combat anao jusqu'am farany. Olo jiaby zio, tous les Malagasy compte sur toi. Compte sur toi. Agnapetraka raha mazava, tsy angala baraka atsika, tolona atsika. De toute façon za mivolagna zegny, je serai le premier volaniko zegny. Za fa nivolagna taminareo zegny, za tsy mila place. Je serai le premier hivolagna raha koa tsy manjary. Raha koa tsy manjary. Fa ireo mpanao politika aby io volaniko, ireo io tegna dangereux volaniko zegny. Ireo dangereux. Tsara anao zio nivolagna fa allo za hikoragna amin'ny génération ZZ, ZZ. C'est bien. C'est bien. Mety ireo mpagnano politika aby io midriky. Mais attention volaniko zegny. Attention. Tsy volagnandreo jiaby mila regna. Anareo tokony mahay qu'est-ce qui est bon, qu'est-ce qui est pas bon. Erreur nataontsika taloha tsy ampoditsika eky. Raha tsy nanjary nataontsika tsy ampoditsika eky. Anareo zio fa commence misy expérience. Navy colonel Charles andeha hiaraka aminao. Hitan'ny colonel Charles ino raha tsy nanjary tamin'ny Andry Rajoely. Donc tsy mila ampody eky igny. Erreur jiaby igny tokony leçon-tsika. Erreur jiaby igny leçon-tsika. Zay volaniko aminareo, attention, anareo maramila volaniko zegny, zay mizaha, zay mizaha. Tu vois? Tsy mila ireo mpagnano politika aby io taloha aby io volaniko andeha amadimadiky raha ataonao. Anareo misy expérience, anareo officier, zay mizaha anareo fô. Erreur natao taloha ka ampody eky ary zay miambigny. Tsao tolona ty mivadiky raha hafa. Angala baraka anareo maramila. Zegny volaniko, de toute façon vahoaka mizaha anareo fô. Oka raha mazava tsara volaniko zegny, mazava tsara. Tu vois? Tsao mahita nahazo pouvoir, adigna raha atao igny. Tu vois? Adigna olo namagna jiaby niaraka igny. Tu vois? Nahazo pouvoir, avo ribiribena araiky ty. Tu vois? Magnaraka. Zegny volaniko, attention. Attention, mila mitandrigny amy raha mandalo. Ah. Justement, député, sénateur, reo jiaby taloha volaniko, reo jiaby taloha. Anareo maramila koa, anareo samy maramila ao baka, misy mpamadika agnatinareo ao. Ah, anareo gendarme misy mpamadika agnatinareo ao. Polisy karaha zegny koa. Fa zay fo, zay zala mizaha e, zay fo raha volaniko. Zay mizaha. Attention volaniko zegny. Quand je dis ça, en général volaniko, fôtony fa maro raha regny. Resaka renseignement volaniko zegny, raha nataoko pendant des années. Haiko izy koa misy raha tsy anjary, haiko izy koa misy anareo hitako tsô diso lalagna volaniko zegny. Tsô diso lalagna. Justement, gadra politique jiaby mila boaka, gadra politique jiaby mila boaka. Ah, gadra politique mila boaka fa zegny fo. Raha volaniko aminareo, attention hein, mon colonel, attention. Natao za mivolagna attention zegny, misy antony fôtony tokony misy expérience eky anareo fa maromaro nangalanareo zay, iry colonel Charles io, colonel Patrick io, tokony mitandrigny amizay tsika. Tsy magnano raha fahatany izy koa. Si vous avez besoin de un mois de plus, aloha mangala un mois de plus. Si vous avez 2 mois de plus, aloha mangala, mais ataova raha mahitsy, ataova raha mahitsy zegny fo. Tsy maintsy mitsangana état fédéral volaniko zegny, tsy maintsy mitangana. Tsy haiko volaniko izy koa za fo révolution nitadiaviko teo, mais izy vita somatsara volaniko zegny. Attention, za mahita anareo magnano ao maramila aby io, za mahita sasany misefosefo ao, za mizaha volaniko attention colonel e, volaniko raha zegny alefako message aminao ao fo. Attention mon colonel volaniko, fa ireo mpanao politique aby ty tsao angala raha, tu vois, tsao anao ataondreo balle au centre anao. Franchement zegny fo raha volaniko, tsisy olo tsy mila état fédéral, tsisy olo tsy mila état fédéral, tsisy olo tsy mila état fédéral. Zegny volaniko, tohizatsika ny tolona jusqu'à apetraka ny. Colonel, le système déjà pendant le tetezamita io, pendant la transition, mety magnano zegny, mety magnano zegny. Bien sûr, on peut le faire, on peut le faire, fa zegny volagno, attention zalahy e, tsao nahazo pouvoir adigna e, tsao manonga agnabony loha le pouvoir, adigna raha atao, asa tokony atao, adigna sasany aby magnadigna sécurité nazy. Zay volaniko, le sécurité important. Firy fois za mivolagna eto, zavanareo tsara colonel Michael zalahy e, volaniko, zavanareo tsara izy raha taloha fa nisy zegny, taloha fa nisy zegny. C'est pour ça que j'ai dit, faites très attention, les influenceurs avec l'argent, ils sont capables de tout. Ils sont capables de tout. On n'est pas au Burkina Faso. C'est pour ça que j'ai dit, il faut pas comparer. Burkina Faso, on peut leur donner 15 millions d'euros. Les militaires, ils vont pas accepter. Vous avez bien vu. Vous avez bien vu. Donc, il faut être très méfiant autour de colonel Michael. Il faut être très méfiant. Moi, sur ça, moi, je suis très méfiant. Hein. Je vous dis franchement, je suis très méfiant. Hein. Zay volaniko, attention, attention. Zay fo volaniko aminareo. Donc, la France ne rentrera pas en guerre avec Madagascar. Ça, jamais de la vie. Mettez ça dans votre tête. Tous les messages qui vous envoient, DGSE, patati patata, Macron. Non, la France ne rentrera pas. Jamais de la vie. Ça, je vous le dis et je vous garantis. Je vous le garantis. Hein? Je pense que si la France rentre en guerre, bah, les Réunionnais vont pas être contents, les Mauriciens vont pas être contents, les Seychellois vont pas être contents, il y a beaucoup de pays qui vont pas être contents. Donc non. Zay volaniko. Non, izy boka ataoko teny gasy, ataoko teny vazaha. Anareo maro koa ny vazaha koa mizaha e. Comme ça regnindreo koa boka raha volagnitsika, regniny Macron koa boka raha volagnitsika. Azonareo zegny. Fotony anareo mivolagna fa ah vazaha vazaha. Non, la France tsy miditra agnatin'zegny volaniko zegny. La France tsy mijery. Macron peut-être. Macron fa tsy teny la France, les Français. Azonareo zegny. Donc voilà. Maro saroty ireo olo aby de vangoanao teny gasy ataova teny français, vangoanao teny français ataova teny gasy. Ha, ro ty koa zalahy. Bon, zegny izy e, anareo mbelako fa faites très attention volaniko zegny amin'ny sécurité, amin'ny information aparitanareo. Za boka tsy ny partage foeky resaka DGSE, fotony haiko e, ataony Macron iny, colonel Faneva ataony Macron iny, azonareo zegny, ataony français iny agny fo izy magnano tsinjatsinjaka anazy devant la population, fa eo tsisy olo mijery izy. En plus gendarme, anao mivolagna fa même 300 000 gendarme andeha hiady maramila, tsy possible zegny, azonareo zegny, tsy possible. Donc zegny izay, rendez-vous état fédéral, ça c'est sûr, rendez-vous état fédéral, il y a pas de discussion, il y a pas de discussion, état fédéral zegny izy. Merci aminareo jiaby.